2 febroary Richard Ratsimandrava. Filohampanjakana efa minisitra tamin'ny fitondran'ny Général Gabriel Ramanatsoa ny Colonel Richard Ratsimandrava. Ny asabotsy 2 mars 2017 izy niteraka tao Ambavady Mitafo Antananarivo. Tao Antsirabe no nanomboan'ny nianatra, notohizany tao amin'ny lycée Galeny izany ka tao no nahazoany baccalauréat mathématique élémentaire. Tao rin'ny nahazoany an'io mari-pahaizana io dia nianatra tany Frantsa tao amin'ny lycée Carnot Dijon ny taona 2017 mba ahafahany miomana amin'ny fidirany amin'ny sekoly miaramila Saint-Cyr. Nivoaka ho sous-lieutenant ny taona 1917. Niverina teto Tanindrazana ny taona 1917. Nampianatra ireo miaramila kely tany Fianaratsoa no asa nanendrena azy voalohany. Ny taona 1917 dia nifindra tao Gendarmerie i Richard Ratsimandrava, lasa lehiben'ny Gendarmerie tany Tomasina avy eo. Niakatra grado lieutenant colonel ny volana Jona 1917 izy, ary lasa lehiben'ny Gendarmerie Pirenena ny taona 1917. Tao aorian'ny 13 May 2017 dia notendrena ho ministry ny atitany tao amin'ny gouvernement Tandramanatsoa izy. Nakarina ho colonel ny volana Janoary 17 izy no ministry ny alaolana. Noho ny crise politika nisy tamin'izany fotoana izany dia natolotry ny Général Ramanatsoa azy ny fahefana feno ny 5 febroary 17 ka nahatonga ilay fiteny malaza hoe tsy miamboadidy aho mon général. Ny aliny 12 febroary 17 no nodimandry ity reharen'ny firenena malagasy ity tao rin'ny tifitra nahazo azy teny Ambohijatovo Anjoy. Raika 12 febroary 1917 ny foronan'ny antoka MDRM tany Frantsa. Anisan'ireo nanorina izany ny professeur Albert Rakoto Ratsimamanga, Jacques Rambe Mananjara, Ravoahangy, Raseta.